Nisy kosa ny fanaovana fiaraha-miasa teo amin'ny tompon'andraikitry ny Orange Madagascar sy ny BOA-Madagascar. Tanjona ao anatin'izany moa ny fanatsarana ny tontolon'ny fifandraisana eo amin'ny rotonta. Amoraina ny fikirakirana vola ho an'ireo mpanjifa amin'ny alalan'ny tolotra vaovao vokatry ny fiaraha-miasa eo amin'ny Orange Money sy ny BOA-Madagascar. Izareo tombontsoa voatanisana nandritra ny fanaovana fiaraha-miasa teo amin'ny Andriamatoa Michel Barré, Tale Général ny Orange Madagascar sy Abdallah Ikched, Tale Général ny BOA-Madagascar zany. Dotsaina tetry amin'ny maso ivoany Orange Madagascar tsy analakely tokoa ny fifanaovana mifandraiky amin'izay. Fanomezana ho an'ireo mpanjifa ny orinasa anankiroa ireo fahafahana mampifandray ny compte BOA sy ny compte Orange Money. À partir d'an'izay service anankitelo no afaka ataon'ilay olona zany mandefa vola avy amin'ny compte Orange Money makany amin'ny compte BOA. Ny mifanohitra amin'izay zany hoe ny makany avy any amin'ny compte BOA makany amin'ny compte Orange Money dia mifanotelona izay zavatra lehibe sy vaovao dia ny fahitana ny solde ny compte bancaire BOA zany avy amin'ny téléphone foana. Avy amin'ny téléphone foana zany ny anaovana an'ilay fangatahana rehetra na mandroso na miverina. Dia izy io tena mahasamihafa azy dia tena eo ilay olona dia efa tonga ny volana eo izy dia efa mahazo SMS mampafantatra azy hoe tafita ny fangatahanao tonga ao amin'ny compte Orange Money na tonga any amin'ny compte BOA ny volanao. Tafiditra ao anatin'ny fanentanana amin'ny fidirana amin'ny banky amin'ny alalan'ny tolotra azo atokisana, moderna, malaky ary voaaro rehefa mitantana sy mikirakira vola ny mpanjifa izao fifanaovana izao.